Aleloia, aleloia, aleloia. Mbola faly miarahaba anareo tsirairay avy eran-tany aho an, amin' ny anaran' i Jesosy Tompo an. Anio alakamisy fahafito amby 20 ny volana febroary 2025. Ry hava-malala ao amin' ny Tompo, mandeha ny andro sy ny volana. Efa hifarana sahady ity volana febroary ity amin'ity herinandro ity. Inona no mbola iandrasanao tsy anatonanao an'i Tompo? Efa manatona Azy tanteraka va ianao? Aoka isika Tompo tena hanatona an'i Jesosy mihitsy an, tanteraka amin'ny fiainantsika. Aoka isika tena hanolotra tanteraka mihitsy ny momba antsika manontolo ho an'i Tompo. Araka ny hira teo hoe Ry Jesosy ny fitiavanao. Tena tia antsika anie ny Tompo, tia antsika Izy. Ary tena isaorantsika Azy an, ny amin'ny famindram-pony amintsika ka mbola tratra izao fotoana izao isika ahafahantsika mivavaka, ahafahantsika ihany koa mibebaka eo anatrehany satria maro be ny olona efa tsy afaka intsony hiantso an'Andriamanitra. Tsy afaka intsony. Tsy afaka intsony. Fa isika mbola namindra ny fo, mbola tratra izao andro anio izao ahavelomantsika. Hivavaka isika hangataka amin'ny Tompo ny amin'ny ho fanatrehany amin'izao andro alina izao. N'aiza n'aiza misy anao dia ataovy ny vavakanao satria ny Tompo dia be fitiavana. Izy dia afaka miditra an-tsehatra amin'ny fiainantsika tsirairay avy rehefa tena vonona isika hanantona Azy dia miditra an-tsehatra ny Tompo amin'ny fiainantsika tsirairay avy. Ka hivavaka isika, aoka isika tena hivavaka mihitsy amin'ny fanahy. Amin'ny fanahy sy ny fahamarinana dia ho hisokatra ny lanitra ho tafakatra any amin'i Jesosy mihitsy ny vavaka antsika. Aleloia, aleloia. Izay izany. Rehefa mivavaka amin'ny fanahy isika sy ny fahamarinana izany eo anatrehan'Andriamanitra dia hisokatra ny lanitra, ny fanahintsika ho tafiditra any an-danitra izany, ho tafiditra any an-danitra ny fanahintsika dia tena hoe hihaona amin'ny Tompo mihitsy ny fanahintsika dia hamaly antsika Izy, hihaino antsika Izy. Ka hivavaka isika Tompoko hidera Azy, hankalaza Azy araka ny rahateo hoe ry Jesosy ny fitiavanao. Izay moa manonona hoe Jesosy izay satria ny Tompo izany amin'ilay hoe Jesosy no tena nihaonako taminy ary koa izany tena hoe nampahafantarin'ny Tompo izany ny anarany. Aleloia. Hivavaka isika tompoko hidera Azy, Izy ilay Andriamanitra, Izy ilay Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka, aoka ianao hanadino ny manodidina anao ka aoka ianao tena hivavaka hiantso ny Tompo satria isika tsirairay avy no tiany tena hoe hanantona Azy. Hivavaka isika tompoko. Rainay malala o, misaotra mankasitraka Anao Ray satria Ianao mbola nanome fotoana indray afahanay mivory eto Ray o. Afahanay miantso ny anaranao, afahanay mivavaka amin'izao andro alina mangina izao. Marobe Jesosy o ny efa tsy afaka intsony na ny hiantso anao ara. Marobe ny efa maty Jesosy malala o. Marobe ihany koa ny tsy afaka miteny intsony na dia hikasa ara hoe hanompo anao, hanao ny asanao Jesosy nefa tsy afaka. Fa izay Tompo dia mbola nomenao famindram-po ka mbola nomenao hery sy tanjaka Jesosy ô afahanay miteny, afahanay mibebaka, afahanay mare ny teninao Jesosy malala ô, afahanay mahita koa izay mahita Jesosy ô, ny amin'izay rehetra asehonao aminay Jesosy ô. Indreto izay Jesosy malala miantso anaranao manaja anao, manome voninahitra anao satria Andriamanitra masina indrindra ianao, Andriamanitra mahery indrindra ianao ary tsy misy toa anao. Midera anao izay Jesosy ô, mankalaza anao. Mangataka aminao Jesosy hanatrika izao fotoana izao, hanatrika izao vavaka alina izao Jesosy malala fiambenana Jesosy ô, satria izahay dia miambina, ianao mihitsy Tompo no mibaiko Ianao mihitsy no mibaiko anay Jesosy mba hivavaka hiambina izahay araka ny teninao Tompo ô mivavaha miambena Jesosy malala ô indreto izahay Jesosy malala mivavaka Jesosy miantso anao miantso anaranao Tompo malala ô ok ianao hamaly anay Jesosy ô ianao ilay eo amin'ny seza fiandriananao Oka koa anao Tompo ampangina Jesosy ny kotaba rehetra manodidina anay Jesosy o, na amin'ny fomba ahoana na amin'ny endriky ny ahoana izany Jesosy malala o. Oka ny ranao hanodidina anay. Oka koa Tompo Ianao no hiaro Jesosy o, ny telephone izay ampiasainay. Oka Ianao Tompo hiaro Tompo o, ny amin'ny asan'ny fahavalo rehetra. Ka amin'ny anaranao Jesosy avy Nazareta no andidiako sy androahako ny asa matin'i satana rehetra, zana-tsipìka izay mitady alefany eto amin'ny direct, Zana-tsipìka izay mitady hanafihana anay dia tsy hanan-kery tsy hanam-pahefana izany ny teti-dratsy rehetra ny fahavalo, na inona na inona izany ny programa rehetra ny fahavalo dia tsy ambinina izany fa didiako amin'ny anaran'i Jesosy avy Nazareta ka adorako amin'ny ranao izany Jesosy, ranao ilay ra mandevona ny fahavalo rehetra mandoro ary levonina amin'ny ranao izany Jesosy, miala ny asa matin'i satana rehetra, miala ny asan'i losifera rehetra, Potehako amin'ny rà Jesosy izany, potehako amin'ny rà Jesosy izany, dia atsipoko any an-davaky ny helo, miala nareo levoniko amin'ny rà Jesosy izany, tsy hanan-kery, tsy hanam-pahefana, ny fahavalo rehetra dia dorako amin'ny rà Jesosy, dorako amin'ny rà Jesosy an-davaky ny helo ny place nareo satana, miala nareo, efa resy anareo, potika toy ny lavenona ary tsy ambinina, Fa ny ranao Jesosy no manda manodidina anay Jesosy a! Ary ny ranao koa Tompo no hanadio Jesosy eo no manodidina anay tsirairay avy ny tenanay manontolo Jesosy malala o! Ary aoka koa anao Tompo hampisokatra ny masom-panahinay ka mangataka aminao Fanahy Masina hiasa aminay tsirairay avy Aoka ianao no hiteny amin'ny alalako Aoka koa ianao hikasika ny olonao tsirairay avy, tena hivavaka, tena hanatona anao tokoa. Aoka ianao hampibebaka ny tsirairay avy Fanahy Masina. Aoka ianao hampianatra anay tsirairay avy, tena hay hanatona anao bebe kokoa. Izay mangetaheta hitady anao ka tena hahita anao tokoa Fanahy Masina, hahita ny fahalehibiazanao satria ianao lehibe indrindra ary tsy misy toa anao. Ka misandrata Jesosy amin'ny fiainanay. Aoka ianao Tompo no hanavao anay indray Ka tsy hiala eto izay Jesosy raha tsy efa mahazo hery avy Aminao, raha tsy efa mahazo fanasitranana avy Aminao izay marary, ary izay tsy mahatsapa koa Tompo ny amin'ny fahalehibiazanao dia aoka Tompo hahatsapa izy izay vao hiala eto. Ka misaotra Jesosy o atreho izahay Tompo, ny voninahitra dia ho Anao irery ihany Jesosy malala o. Aleloia aleloia aleloia. Amen. Amen amen. Misaotra ny Tompo isika ny amin'ny fitiavany, ny amin'ny fikarakarany, ny amin'ny fitantanany antsika. Ny tenin'Andriamanitra izany izay hibebahantsika anio an, raha nangataka teny aho tamin'ny Fanahy Masina dia henoko, henoko izy miteny ao anatiko, miteny hoe ohatran'izao ny zavatra nambarany hoe ilay jamba hozy izy, ny amin'ilay jamba. Aleloia. Tsara ny Tompo, tsara ny Tompo. Tsara ny Fanahin'ny Tompo satria miteny izy, miteny Jesosy ary tena misy ny Andriamanitra antsika ary velona sy mahery ny Andriamanitra antsika. Io izany no teny omeny antsika, teny hoe ilay jamba. Ny jamba eto dia hoe nofo izany no hitantsika amin'ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny bokin'i Matio. Matio toko fahasivy andininy faha-27 izany no raisintsika ka hatramin'ny andininy faha-31. Fohy ny vakiteny andininy faha-27 azafady. Matio toko fahasivy andininy faha-27 ka hatramin'ny faha-31. Fohy ny vakiteny fa tena misy votoatony lehibe mihitsy ny anazavan'ny Fanahy Masina an'io. Ka hovakiantsika izany io teny io dia ny fanazavan'ny Fanahy Masina izy no avelantsika hanazava dia hibebaka isika rehefa avy eo. Matio toko fahasivy andininy faha-27 ka hatramin'ny faha-31. Hovakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Ny titre ato amin'ny baiboliko dia mivaky toy izao, Ny nampahiratan'i Jesosy ireo jamba roalahy. Amen. Vakintsika ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Nony niala teo Jesosy dia nisy jamba roalahy nanaraka Azy sady niantsoantso hoe, Mamindrà fo aminay ry zanak'i Davida ô! Ary rehefa niditra tao an-trano Izy dia nanantona Azy ireo jamba. Ary hoy Jesosy taminy, Mino va ianareo fa mahay manatanteraka izany Aho? Hoy izy ireo taminy, Eny, Tompoko. Dia nikasika ny masony Izy ka niteny hoe, Tongava aminareo araka ny finoanareo. Dia nahiratra ny masony, ary Jesosy namepetra azy ireo mafy hoe, Tandremo mba tsy ho fantatr' olona izao. Kanjo nony niala teo izy roalahy dia nampiely ny lazany tamin'izany tanàna, azafady, tamin'izany tany rehetra izany. Amen. Aleloia. Tsara be ny tantara. Tsy haiko na efa tsapanao sahady ny votoatony tian'ny Tompo ambara amintsika anio hibebahantsika. Eto izany an, dia Jesosy izany an, nampahiratra, nampahiratra ny masona jamba roalahy. Raisintsika ohatra amintsika izany, tsika olombelona izany. Isika dia jamba ara-panahy. Jamba ara-panahy isika teo aloha raha efa mifoha tsara ara-panahy ianao izao. Ary raha ohatra mbola tena hoe tsy mahafantatra izay ataonao mihitsy ianao an, dia mbola anatin'ny fahajambana ara-panahy izany. Eto izany ny tenin'ny Fanahy Masina, izy no tonga dia manazava izany fa za tsy nanomana mihitsy an. Eto izany ny Fanahy Masina dia efa miasa mihitsy ny Fanahy Masina eto hatramin'ny fiandohana ary alohan'ny za hanomboka koa dia efa niasa ny Fanahy Masina. Eto izany ny Fanahy Masina dia manambara amintsika izany fa jamba ara-panahy izany isika. Eto dia ny Tompo no manasitrana, hanasitrana jamba roalahy, izany hoe jamba amin'ny nofo izany izy ireo, tsy mahita izany. Ny jamba Tompo dia fantatsika tsara fa tsy mahita. Tsika raha mikipy an, dia Dia toy izany ny zavatra hitan'ny jamba. Tena hoe jamba tsy mahita izany izy ireo. Isika izany dia jamba ara-panahy. Tsy mahita zava-miafina isika indraindray, izany hoe ny tena tokony ho ataontsika dia mandeha tahaka ny mandeha anatin'ny haizina isika. Nefa antsika mijery, tsika izay mana-maso izany, mifona mihitsy aho miala tsiny amin'izay olona jamba izany, raha misy olona jamba manaraka ato an, ary tokony tena ho tsapantsika mihitsy izany hoe isika izay nomen'ny Tompo maso ahafahantsika mijery tsara, ka raha ohatra izany tsika ka hoe tsy maka toa an'Andriamanitra na mbola manao foana toy izao dia toy ny jamba ihany isika na dia mahiratra ary. Tena hoe miraparapa anatin'ny haizina isika izany, tsy mahita lalan-kalezana isika. Ry havana, eto ny tenin'Andriamanitra dia averintsika vakiana kely an, ao amin'ny bokin'i Matio toko fahasivy andininy faha 27 an, dia hoy ny tenin'Andriamanitra dia izay tian'ny Fanahy Masina izany hanazavany anazy. Hoy ny tenin'ny Tompo vakiako amin'ny anarany. Nony niala teo Jesosy dia nisy jamba roalahy nanaraka azy. Ok ianao hamaky ny eny ambony izany raha ohatra kay tianao ho fantatra izany ny tantara teo aloha an. Ny amin'ny teo aloha dia ilay vehivavy nikasika ny akanjon'i Jesosy sy ilay zazavavy novelominy novelomina indray izany tantara eo aloha izany an. Dia io izany tonga dia mitohy izany ilay tantara izany an. Dia nony niala teo izany Jesosy an dia nisy jamba roalahy nanaraka azy sady niantsoantso hoe. Mamindrà fo aminay ry zanak'i Davida ô! Hatreo aloha izany. Eto izany an, dia nony efa niala tamin'ilay toerana izany Jesosy, dia nisy jamba roalahy nanaraka Azy. Aoka alaintsika tena sary an-tsaina mihitsy an! Izy ireo jamba, nefa anie nanaraka an'i Jesosy izy ireo izany. Izany hoe, mitsapatsapa na hoe mety nitantanan'olona angamba ny Tompo no mahalala satria tsy afaka manatompo tsika anatin'ny teny izay tsy voasoratra. Nanaraka ny Tompo izany izy ireo, ny Tompo no mahalala ny zavatra niseho tamin'izany fotoana izany. Nanaraka ny Tompo izany ireo jamba roalahy ireo sady niantsoantso izany izy ireo, niantsoantso hoe, Mamindrà fo aminay ry zanak'i Davida ô! Aleloia! Tena hoe nangataka ny famindram-pon'i Jesosy. Amen. Tsika koa zany mila ny famindram-pon'i Jesosy zany tsika koa. Hibebaka tsika rehefa avy eo. Mila ny famindram-pon'i Jesosy tsika mba hampahiratra ny masom-panahintsika, ahitantsika ny lala-marina ho any an-danitra, mba hijoroantsika tsara ho any an-danitra. Dia eto izany ireo jamba roalahy ireo dia nangataka ny famindram-pon'ny Tompo mba hahiratra ny masony izy ireo. Satria niteny zareo hoe mamindrà fo aminay ry zanak'i Davida ô. Fantatr'izy ireo izany, matoa zareo miteny hoe zanak'i Davida, fantatr'izy ireo tsara fa Jesosy dia avy amin'ny taranak'i Davida. Ary mahay manao fahagagana lehibe izany ny Tompo. Fantatr'ireo tsara izay zavatra izay. Matoa zareo nangataka hoe mamindrà fo aminay ry zanak'i Davida ô. Andininy faha 28. Ary rehefa niditra tao an-trano izy dia nanantona azy ireo jamba. Hatreo aloha, hitanareo izany? Zareo izany nanaraka an'i Jesosy. Jesosy izany an, nandeha izany Jesosy. Dia jerevo tsara an, nony efa tafiditra ao an-trano, rehefa tafiditra tao an-trano izany Jesosy, tafiditra tao an-trano izy an, dia nony efa niditra tao an-trano izany izy an, ny Tompo izany io an, dia nanantona azy ireo jamba. Nanatona azy ireo jamba, izany hoe tao anatin'ilay trano mihitsy izany an, ireo jamba izany nanatona an'i Jesosy izany. Nanaraka ny Tompo aloha izany izy ireo an, sady efa niantsoantso izany zareo teny izany, amin'ny lalana teny izany an, niantsoantso izany izy ireo an, dia ny avy eo nony efa tafiditra tao an-trano izany ny Tompo dia nanatona azy ireo jamba. Zavatra efa anankiray koa izay, mila antsika manatona an'i Jesosy, manatona ny Tompo itsika izany. Miantso tsika mba hamonjen'ny Tompo antsika, mba hamindrany fo amintsika, ny amin'ny fahotantsika. Hiantso ny Tompo tsika rehefa avy eo, rehefa hibebaka. Tsirairay avy, tsirairay avy. Mila tena hoe miantsoantso ny Tompo mihitsy mba hamindran'ny Tompo fo amintsika. Dia rehefa avy eo tsika manatona an'i Jesosy tahaka an'ireo jambarolahy teto izany, jambarolahy teto hoe, ary rehefa niditra tao an-trano izy dia nanatona azy ireo jamba. Ary hoy Jesosy, eo izany ny Tompo amin'izay no hametraka fanontaniana amin'izy ireo. Satria izy ireo lahy efa niantsoantso, dia efa nangataka famindram-po ny Tompo izany izy ireo, dia. Eto izany ny Tompo nametraka fantana amin'izany ny Tompo izany teto amin'izy ireo. Hoy izany Jesosy tamin'izy ireo izany. Hoy ny Tompo miantso an'izy ireo, Mino va ianareo fa mahay manatanteraka izany Aho? Aleloia, aleloia. Tsara be ny ten'Andriamanitra. Eto izany Jesosy dia mametraka fanontaniana amintsika anio. Tsy haiko ny problème misy amin'ny fiainanao. Tsy haiko na marary ianao. Tsy haiko na misy olana be ianao. Tsy haiko na misy trosa tokony alohanao fa tsy voalohanao. Tsy haiko inona ny olana misy anao. Fa Jesosy izany mametraka fanontaniana aminao izany ny Tompo anio. Hoe, mino va ianao fa mahay manatanteraka izany aho? Mamaha ny olana anao izany. Fanontaniana ipetraky ny Tompo eto amin'ireo jamba roalahy dia tonga amintsika koa ny fanontaniana anio satria ny teny izay vakiana dia antsika tsirairay avy izay mahare izao video izao. Dia hoy ireo taminy, namaly izany izy ireo an'i Jesosy izany. Ny valin-tenin'izy ireo tamin'ny Tompo an, dia tena hoe fohy. Ny amin'ny Tompo izany tsika tsy mila hoe manao tantara be hoe ka zao ne Tompo e, zao ne zao ne. Tompo tsy mila an'izany rehefa manatona Azy isika. Fa ilain'ny Tompo tsika manazava zavatra misy, miteny tsotra dia fantatry ny Tompo satria na mbola tsy miteny ara anie isika dia fantatry ny Tompo sahady ny zavatra ilaintsika. Tena Andriamanitra mihitsy izany. Fantatry ny Rainareo izay any an-danitra sahady fa tokony ho anareo izany. Tokony ho antsika izany. Raha misy zavatra tena hoe tiantsika hovahana ny fiainantsika dia fantatry ny Tompo sahady anie izany. Tena mampahery anareo mihitsy aho tompoko. Fa ny Tompo mahalala ny momba antsika tsirairay avy ka tokony tsika zany tena hoe hatoky Azy, hatoky Azy. Nefa kosa aoka tsika hahatsapa tsara fa tsy hangataka zavatra tontolo izao akory satria ny Tompo tsy ao anaty zavatra tontolo izao mihitsy. Tsisy ifangaroan'Andriamanitra amin'izao tontolo izao mihitsy fa ny zavatra hahasoa antsika zanany mba hahafahantsika hiditra any an-danitra no tena tian'ny Tompo atao. Eto aho dia miteny kely momba ny amin'ny momba ny olona hoe tena hoe mangataka hoe omeo vola be aho Jesosy na ohatr'izany. Tsia amin'izany mihitsy ny Tompo. Prospérité, mila mitandrina tsika ny amin'ny fivavahana maro isan-karazany izay mampanantena zavatry ny tany. Zava-doza tompoko. Satana no tompon'izany zavatra izany. Jentilisa no tia ny zavatry ny tany ka mitandrema isika. Mila mitandrina mafy isika. Ny fanahintsika no tian'ny Tompo hovonjena, ny fanahintsika. Dia eto izany an, namaly izany izy roalahy. Velona amin'ny ten'Andriamanitra isika, eo amin'ny andininy fahavalo amby 20 an, no efa nanontanian'izy ireo izany Jesosy an, hoe, Mino va ianareo fa mahay manatanteraka izany Aho? Hoy izany ny Tompo. Dia hoy izy ireo tamin'ny Tompo izany, Eny! tompoko. Izay fotsiny navalin'izy ireo. Eny, tompoko. Aleloia. Ny Tompo miandry antsika. Ny Tompo miandry antsika hanana finoana. Hanana finoana ary hanaiky ny lalan'i Jesosy. Izay ny andrasan'ny Tompo amintsika tsirairay avy zanak'olombelona. Jerevo reto jamba roalahy. Tsy mahita na inona na inona. Tsy mahita na inona na inona. Nefa ny nino izy ireo fa Jesosy mahay manao izany. Na dia tsy hitan'izy ireo koa ara ny Tompo dia efa nino izy ireo. Tena mila isika hanana finoana lehibe mihitsy eo anatrehan'ny Tompo. Eny fotsiny navalin'izy ireo, eny Tompoko. Izay navalin'izy ireo an'i Jesosy. Andininy faha 29. Dia nikasika ny masony izy ka niteny hoe, Tongava aminareo araka ny finoanareo. Amen. Aleloia, aleloia. Hitanareo izany? Dia nikasoka ny masony, izay fotsiny nataon'i Jesosy. Dia nikasika ny masony izy ka niteny hoe, Tongava aminareo araka ny finoanareo. Amen. Ry havana, mila finoana isika eo amin'i Jesosy. Mila mino isika fa hain'ny Tompo ny zavatra rehetra. Hain'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Fa raha tsy manam-pinoana isika dia tena mahantra indrindra eto ambonin'ity tany ity. Satria raha tsy miorina tsara amin'ny finoana isika dia lasa toy ny sambo kely. Atsipitsipin'ny rivotra ny ondran-dranomasina ary tsy ho stable mihitsy ny ara-panahintsika sy ny fiainantsika raha tsy manam-pinoana isika. Mila isika manam-pinoana tahaka an'ireto jamba roalahy ireto, izay na dia tsy nahita ara izy ireo dia nino fa Jesosy mahay manasitrana ny mason'izy ireo. Ny Tompo nametraka fanontaniana mazava tsara ny fanontanian'i Jesosy, Mino va ianareo fa mahay manatanteraka izany Aho? Anio Jesosy dia mametraka fanontaniana amintsika hoe mino va isika fa ny Tompo dia mahay manatanteraka zavatra maro amin'ny fiainantsika? Mino va isika na inona na inona olana amin'ny fiainanao? Aoka tsika tena hoe hino ny Tompo amin'ny fontsika manontolo, amin'ny fanahintsika manontolo, satria mahatanteraka an'izany tokoa Jesosy, mahay mahatanteraka an'izany tokoa Jesosy, hainy izany, hainy ny zavatra rehetra. Nanaiky ireo jamba roalahy, eny fotsiny nambaran'izy ireo hoe eny tompoko. Dia ny Tompo nikasika ny mason'izy ireo, Ary niteny ny Tompo hoe, Tongava aminareo araka ny finoanareo. Aoka isika mba tsy ho kely finoana, aoka isika tena hino tanteraka an'Andriamanitra lehibe indrindra. Tsara anie ny Tompo! Tsara ny Tompo! Raha tena mino Azy ianao dia hahita fahagagana ny fiainanao. Tena hahita fahagagana ny fiainanao. Tsy hoe miandry olona intsony ianao hanambara ny fahagagana eny hitan'ny olona na henon'ny olona. Fa enao mihitsy no isehoan'ny fahagagan'ny Tompo raha tena matoky an'Andriamanitra ianao. Raha tena miova ianao dia hiseho aminao koa ny fahagagan'Andriamanitra, ny fahalehibiazany, ny fahalehibiazany. Androsoanao tsimoramora sady ho any an-danitra satria izay ny tian'i Jesosy. Izay ny tian'ny Tompo dia ny tena inoantsika Azy tahaka an'ireo izay mpino rehetra teo aloha any bokin'ny Hebreo toko faha 11. Lehibe ny finoan'izy ireo. Ny finoan'izy ireo dia tena lehibe indrindra. Aoka ianao hamaky ny Hebreo toko faha 11. Tantara maro ny ao anatin'ny Hebreo toko faha 11, ireo izay mpino rehetra lasa teo aloha dia nino an'Andriamanitra izy ireo. Nino an'Andriamanitra izy ireo. Eto izany ny Tompo dia mampianatra antsika, mampahery antsika mba hinoantsika Azy, mba hino Azy isika, mba tena ho zanak'Andriamanitra tokoa isika. Andininy faha 30. Dia nahiratra ny masony, ary Jesosy namepetra azy ireo mafy hoe, Tandremo mba tsy ho fantatry ny olona izao. Amen, hatreo aloha. Aleloia! Eto izany dia nahiratra ny mason'ireo jamba roalahy. Nahiratra ny mason'ireo jamba roalahy izany nositranin'ny Tompo izany. Ary ny Tompo dia niteny tamin'izy ireo, name, namepetra an'izy ireo izany ny Tompo an. Tena hoe niteny mafimafy koa satria tena mazava be tena Andriamanitra hoe dia nahiratra ny masony Ary i Jesosy namepetra azy ireo mafy, hitanareo izany? Namepetra azy ireo mafy hoe, Tandremo mba tsy ho fantatry ny olona izao. Averiko indray mpandeha. Tandremo mba tsy ho fantatry ny olona izao. Rehefa ohatra ka miteny aminao ny olona anankiray hoe tandremo mba tsy ho fantatry ny olona izao. Satria nanao zavatra fahagagana lehibe taminao ilay olona. Na hoe nanome zavatra anao. Dia teto nefany tsy nankatoa ny Tompo izy ireo. Tsy nankatoa ny Tompo izy ireo. Azo izany ny fanasitranana nafahan'ny Tompo izy ireo tanatin'ny maso jamba izany, nahiratra izy ireo. Nino ny Tompo izy ireo, fa nony avy eo tonga dia niova. Tonga dia niova. Mila mitandrina mafy isika tompoko. Tokony tsika hankatoa ny Tompo foana. Tokony tsika tena hijoro foana isika fa tsy hiovaova. Aza miovaova. Rehefa miteny ny Tompo hoe izao dia tokony ho izay. Aza manova zavatra izay ambaran'ny Tompo aminao. Aoka hijoro tsara isika, hitana izay efa nekentsika tamin'ny Tompo. Rehefa nahita ny Tompo ianao amin'ny fahalehibiazany dia mijoroa tsara. Aza mba miovaova. Ny Tompo namepetra azy ireo mafy hoe tandremo mba tsy ho fantatry ny olona izao. Dia jerevo nataon'izy ireo ny andininy faha 31 farany. Hoy ny teny Tompo vakiko amin'ny anarany. Kanjo nony niala teo izy roalahy dia nampiely ny lazany tamin'izany tany rehetra izany. Amen. Tena mampagaga mihitsy ilay zanak'olombelona. Eto izany, vao niala teo izy roalahy, kanjo nony niala teo, nony niala teo izy roalahy, nony niala teo izany, dia nampiely ny lazany tamin'ny tany rehetra izany. Ry havana, tsy hoe koa re tany an-tranony na tany amin'ny havany any, fa hoe tamin'izany tany rehetra izany. Tena nandeha partout mihitsy ireo izany nanambara an'i Jesosy. Nefa ny Tompo efa namepetra mihitsy an'izy ireo mba tsy ho fantatr'olona. Mila mitandrina mafy isika. Mila mitandrina mafy isika rehefa ao amin'i Jesosy, satria ny fahavalo dia tsy kely lalana. Tsy kely lalana ny fahavalo, ary mitady izy izay mitahana antsika foana koa. Enga anie isika mba tena hankatò an'i Tompo, hankatò an'ilay Andriamanitra lehibe indrindra, ka tena hoe ho afaka amin'ny fahajamban'ny masontsika isika, dia ny ara-panahintsika izany. Ka tsy handeha hitantara hiteniteny foana havia sy havanana, fa tena hoe hifehy ny vavantsika, hitandrina ny amin'ny lalana alehantsika, mba hahafaly ny Tompo isika. Tsy hoe koa re efa zanak'Andriamanitra isika dia tonga dia hiova tsy hankatò intsony an'i Jesosy. Tian'ny Tompo isika hankatò Azy foana. Na inona na inona lalantsika, tian'ny Tompo isika hankatò Azy foana. Tian'ny Tompo isika hanaja Azy foana. Teto ireo jamba roalahy dia tonga dia niova izy ireo. Tsy nihaino intsony an'i Jesosy. Aoka anie isika mba tsy ho toy izany. Aoka tsika mba tena hankatoa ny Tompo foana mandra-pialantsika ety. Ry havana tia antsika ny Tompo. Hibebaka isika satria tsika jamba isika amin'ny ara-panahy. Impiry isika no tsy mankatoa an'Andriamanitra. Impiry isika no mananao foana amin'ny fiainantsika. Aoka isika tena hino ny amin'ny fahalehibiazan'ny Tompo. Raha ohatra ianao ka tsy mbola nahatsapa ny fahalehibiazan'ny Tompo amin'ny fiainanao, dia fotoana izao iantsoan'ny Tompo anao, fotoana izao tokony hanantonanao amin'izay an'i Jesosy. Andohalika isika tompoko hibebaka eo anatrehan'i Jesosy, eo anatrehan'i Fiandrian'Andriamanitra. Aoka ianao handohalika, satria Izy irery ihany no tokony handoleha ny lohalika rehetra, na ny ety an-tany, na ny ambanin'ny tany, na ny an-danitra, ary koa tonon'ny lela rehetra fa Izy irery ihany no Andriamanitra. Ka handohalika isika tompoko eo anatrehan'i Jesosy, hitondra ny tenantsika tsirairay avy isika, Mangataka ny famindram-pon'ny Tompo mba hamelany ny fahotantsika, mba hamindrany fo amintsika tsirairay avy, satria Izy no Andriamanitra, Izy ihany no afaka hamela antsika, Izy ihany no afaka hamindra fo amintsika, ka ho eto eo amin'ny Tompo ny momba anao, ho eto eo amin'ny Tompo ny momba anao, sao dia anisan'ny tsy mino ny fahalehibiazan'ny Tompo ianao. Sao dia anisany tahaka an'ireo jamba roalahy ka rehefa nanao soa taminao Andriamanitra dia iny ianao fa tsy mankatò Azy intsony, tsy mihaino Azy intsony, aoka isika hibebaka, hibebaka anatrehan'ny Tompo, tena hitondra ny tenantsika anatrehan'ny Tompo isika, mba ho mendrika anatrehan'i Jesosy anie isika tsirairay avy. Ho eto eo amin'ny Tompo ny tenanao, ho eto amin'ny Tompo ny momba anao. Hivavaka isika tompoko. Aoka hivavaka araka ny fanahy mihitsy isika tsirairay avy, ka afaka hihaona amin'ny Tompo ny fanahintsika. Hivavaka isika. Jesosy malala ô, misaotra ny amin'ny teninao Jesosy ô, satria Jesosy ô, Ianao dia ilay dokotera mpanasitrana Ianao. Ianao dia mpanafaka anay Ianao. Ianao Jesosy no Andriamanitra. Ianao Jesosy o, no mampiratra ny jamba Jesosy o. Eny, jamba tokoa izay ara-panahy Jesosy. Eny Tompo ô, mitsapatsapa izay mandeha anatin'ny aizina ity fiainana ity Jesosy o, fa ao aminao irery ihany no misy ny fahazavana. Ka indreto izay Jesosy malala ô, mandohalika eo anatrehanao. Mangataka ny famindram-ponao izay Yeshua, satria Ianao irery ihany no Andriamanitra Jesosy o. Ho any amin'ny iza moa izahay? Ho any amin'iza moa izay Jesosy malala o, raha tsy ho any Aminao? Mamindrà fo aminay Jesosy o. Amboary izay. Avaozy izay Jesosy malala o. Aoka Ianao Jesosy o, hihaino ny vavaka anay tsirairay avy. Tompo indreto izay Jesosy, na dia tsy mendrika ara Jesosy o. Mangataka ny famindram-ponao tahaka an'ireo fangatahan'ireo jamba roalahy. Mamindrà fo amiko Ianao Jesosy o. Mangataho amin'i Jesosy ny famindram-pony aminao. N'inon'inona problème anao mangataha famindram-po amin'i Jesosy ianao. Mangataha aminy amin'ny fahotanao. Jesosy ihany no afaka mamela anao. Mamindrà fo amiko Jesosy o. Mamelà ny tsy famendrehako Jesosy. Mamelà ny heloko Jesosy o. Satria zinona moa aho Tompo. Tsy mendrika aho Jesosy o. Sasao amin'ny rano sao. Sasao amin'ny ranao soa aho Jesosy o. Ok Ianao Tompo anadio ahy ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra Jesosy malala o. Diovy aho Jesosy mba hadio. Diovy aho Jesosy mba hadio Jesosy o. Sasao amin'ny ranao aho Jesosy o. Sasao amin'ny ranao aho Jesosy o. Mba ho mendrika eo anatrehanao Jesosy. Eny Tompo o jamba izay. Jamba izay Jesosy malala o. Tsy mahita lalana izay Tompo ka tantano Jesosy o. Diovy ny masom-pananay. Diovy ny masom-panay Tompo malala mba ahita Anao izay. Mba hahatsapa Tompo lalana hitondrasanao anay. Jesosy o. Ka hatoky Anao. Hino Anao Jesosy malala o. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny masom-pananay tsirairay avy. Diovy izay Tompo. Mamindrà fo aminay Jesosy o. Ianao Jesosy no afaka manadio anay. Ianao Jesosy no afaka manavotra anay Jesosy o. Ho any amin'iza moa izay Tompo malala o. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny masonay tsirairay avy Jesosy. Diovy izay Jesosy malala o. Mba ho mpanompo mahasoa Jesosy o. Mba ho mpanompo mahasoa Jesosy o. Mba tena ho zanakao tokoa Jesosy o. Mifona aminao Tompony amin'ny tsy fahamendrehanay. Mifona Jesosy amin'ny fijerinay tsy araka ny sitraponao. Tompo malala ô mamindrà fo aminay. Diovy ny masonay amin'ny rànao Jesosy. Diovy ny masonay amin'ny rànao Jesosy ô. Sasao amin'ny rànao Jesosy ny fijerinay. Sasao amin'ny rànao Jesosy ny masonay Jesosy malala ô. Tompo malala ô ny masonay mitsaratsara Jesosy ô. Mamindrà fo aminay. Mamelà ny helokay Jesosy ô. Tompo malala ô Ianao tsy mba mitsara Ianao fa Ianao ny Andriamanitra izay zanak'olombelona Jesosy malala ô dia ratsy foana Jesosy izahay tsy mendrika izahay diovy ny masonay Tompo malala ô mba hadio toy ny masonao mba hadio toy ny masonao Tompo mba hibanjana any aminao Jesosy hibanjana any an-danitra Jesosy malala ô satria mandalo ihany izahay ety Mandalo an'izay Jesosy malala ety ambonin'ny tany. Jesosy o. Diovy ny fisainanay Jesosy malala o. Mamelà anay Ianao. Sasao amin'ny ranao Tompo ny fisainanay Jesosy o. Sasao amin'ny ranao ny fisainanay Jesosy malala o. Mba hadio Jesosy malala o. Mba hisaina Tompo ny any aminao Jesosy o. Mifona aminao izay. Mifona aminao izay Tompo malala o satria izay toy ireo jamba roalahy Jesosy malala o tsy nankatoa anao Jesosy o na dia niteny anao Tompo malala o namepetra an'izy ireo Tompo o dia mbola nanohatra anao izy ireo Jesosy malala ka tsy araky ny sitraponao nataon'izy ireo ka toy izany koa izay Jesosy malala o tsy araky ny teninao Jesosy nataon'izy ireo Jesosy o Tompo malala ao izay koa toy izany. Impiry re Jesosy o no tsy mankatò Anao. Ka ity aho Tompo mifona Jesosy eo anatrehanao. Mifona aho Tompo ny amin'ny fisainako Jesosy o. Mifona aho Jesosy o. Sasao ny fisainako Tompo mba hadio eo anatrehanao. Sasao ny fisainako Tompo mba hatoky Anao mandrakariva. Sasao Jesosy ny fisainako. Sasao Jesosy ny fisainako Jesosy mba hankatò Anao. Tompo malala o Ianao no Andriamanitra. Ianao no lehibe indrindra Jesosy o, ary tsy misy toa Anao. Tsy misy toa Anao Jesosy o. Ok Ianao Tompo. Hanasa ny fisainako. Ok Ianao Tompo hanadio ny fisainako Tompo amin'ny ranao soa. Amin'ny ranao soa Jesosy o. Diovy amin'ny ranao ny fisainako Jesosy o. Mba hadio. Diovy amin'ny ranao ny fisainanay tsirairay avy Jesosy o. Mba hadio Jesosy o. Mba hifantoka Jesosy aminao. Mba hifantoka Jesosy aminao izay tsirairay avy Jesosy o. Mba tena ho mendrika anao tokoa Jesosy o. Mba tsy ho very maina foana Jesosy izao fotoam-bavaka ataonay izao Jesosy malala o. Fa mba tena ahazo Tompo fanavaozana avy aminao izay tsirairay avy Jesosy o. Amboary re Jesosy. Amboary re Jesosy o. Mba ho mendrika ho anao Jesosy. Mba ho mendrika ny lanitra Jesosy o. Tompo malala o. Ka sanatria Tompo ô, raha tsy mankatò Anao izahay, ka hiteny Anao Tompo ô, tsy fantatro akory ianareo, Jesosy ô mamindrà fo aminay. Mamindrà fo aminay Jesosy ô, diovy ny fisainako, diovy ny fisainako mba ho toy ny fisainanao Jesosy. Tompo malala ô, diovy koa ny vavako, diovy ny vavako Jesosy amin'ny rànao soa. Amboary ny fiteniko Jesosy, amboary ny fiteninay Jesosy malala ô. Ok ianao anadio ny vavanay, anadio ny lelanay Jesosy o, ifonako aminao Tompo ny teny izay tsy mendrika rehetra, ifonako aminao Jesosy o, izay teny rehetra tsy araky ny sitraponao Jesosy o, dia ifonako aminao izany. Sasao amin'ny ranao ny vavako Jesosy. Sasao amin'ny ranao ny vavako Jesosy. Sasao amin'ny ranao ny vavanay Jesosy o. Tompo malala o! Ok ianao Tompo hanisy fiambenana koa ny varavaran'ny molotray Jesosy o! Mba tsy hiteniteny foana izay Jesosy malala o! Ok ianao Tompo hanisy fiambenana varavaran'ny molotray Jesosy o! Mba ho mendrika anatrehanao Jesosy malala o! Amboary re Jesosy! Amboary re Jesosy o! Mba ho mendrika ho anao Jesosy malala o! Ny fiteninay, ny fombanay Tompo amboary izay Jesosy o! Ok ianao Tompo hanitsana izay tsy anao amin'ny tenanay. Ok ianao Tompo hanala izay tsy anao amin'ny tenanay Jesosy malala o. Tompo malala o. Ny sofinay koa Jesosy o, diovy ny sofinay. Diovy amin'ny ranao ny sofinay Jesosy o. Izay norenesinay Tompo tsy araka ny sitraponao. Jesosy o sasao amin'ny ranao Jesosy. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny sofinay Jesosy o. Mba hadio Jesosy o. Mba hadio Jesosy o! Diovy amin'ny ranao ny sofinay Jesosy o! Diovy amin'ny ranao ny sofinay Jesosy o! Mba hadio Jesosy o! Mba ho mendrika ho Anao irery ihany. Mba ho mendrika ho Anao irery ihany. Sasao Jesosy amin'ny ranao soa ny sofinay Jesosy o! Ny teny rehetra tsy araka sitraponao henonay Jesosy o! Teny ratsy nandalo tanatin'ny sofinay, hira izao tontolo izao nandalo tanatin'ny sofinay Jesosy o! Ny teniteny foana rehetra Tompo na dia ifonanay aminao izany Jesosy malala o! Ok Ianao Tompo hanadio ny sofinay, diovy amin'ny ranao ny sofinay Jesosy o! Diovy amin'ny ranao ny sofinay Jesosy malala o! Mba hadio Jesosy! Mba hadio Jesosy malala o! Tompo malala o! Ho entiko anatrehanao koa Jesosy malala ô ny foko Eto eo amin'ny Tompo ny fonao Eto eo amin'ny Tompo ny fonao Ny fonay Jesosy ô Ny fonay Jesosy ô Ok Ianao Jesosy ô hanamboatra ny foko Ok Ianao hanamboatra ny foko Jesosy ô Tompo malala ô mba tena ho fo tokoa Fo feno fitiavana tahaka ny fitiavanao Jesosy malala ô Satria Ianao dia Andriamanitra fitiavana Andriamanitra lehibe indrindra Ianao Jesosy ô Aoka ny foko Jesosy ho lapanao. Aoka ny foko ho lapanao Jesosy o. Diovy ny foko Jesosy o. Diovy ny foko Jesosy o. Diovy ny fonay Jesosy o. Mamindrà fo aminay Ianao. Mamindrà fo aminay tahaka ny tenin'ireo Jamba rô lahy Jesosy o. Mamindra fo aminay Jesosy o diovy ny fonay Jesosy satria Tompo o izay dia tempolinao Jesosy o. Tempolinao Jesosy o ka tianao ho masina izay. Tianao ho masina izay Jesosy malala o. Aoka ianao Jesosy malala o. Aoka ianao Tompo anadio ny fonay. Anadio Jesosy ny momba anay. Anadio Jesosy ny momba anay. Diovy ny fonay Jesosy o. Diovy ny foko Jesosy o! Mba tena ho lapanao tokoa Jesosy o! Amboary Jesosy o! Amboary Jesosy o! Ok Ianao Tompo hanala ny fanahiana rehetra, ok Ianao Tompo hanala ny zavatra tsy mendrika rehetra tsy ao anatin'ny foko Tompo o! Diovy ny foko Tompo malala o! Diovy ny foko Tompo malala o! Ok Ianao Jesosy hanasa ny foko amin'ny ranao, amin'ny ranao soa. Jesosy o! ny tanako, ny tongotro. Ok Ianao hanadio ny tanako, ny tongotro amin'ny ranao Jesosy o. Izay noraisin'ny tanako. Izay nandalovan'ny tongotro ka nisy fandriky ny fahavalo Jesosy aoka Anao handoro izany amin'ny rànao Jesosy aoka Ianao handoro izany amin'ny rànao Jesosy diovy amin'ny rànao aho Jesosy diovy amin'ny rànao aho Jesosy diovy amin'ny rànao aho Jesosy aoka ny rànao hanadio ahy Jesosy aoka ny rànao hanadio ahy Jesosy malala o diovy amin'ny rànao Jesosy ny lohako hatramin'ny faladiako ny lohako hatramin'ny faladiako Sotroiko ny rànao Jesosy. Sotroiko ny rànao Jesosy Sotroy ny ràn'i Jesosy Anadio ny taovanao manontolo Anadio ny taovanao manontolo Sotroiko ny rànao Jesosy Sotroiko ny rànao Jesosy Anadio ny taovako Jesosy Anadio ny taovako Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Andoro Jesosy ny loharanoko aretina rehetra. Andoro ny loharanoko aretina rehetra. Raha ohatra marary ianao izao dia sotroy ny ran'i Jesosy. Andoro ny loharanoko aretina rehetra amin'ny tenanao. Sotroy ny ran'i Jesosy anadio ny taovanao rehetra. Anadio ny tenanao rehetra. Sotroy ny ran'i Jesosy. Sotroy ny ran'i Jesosy. Anadio anao, hanasitrana anao raha ohatra ka marary ianao. Manàna finoana tahaka an'ireo jamba. Manàna finoana tahaka an'ireo jamba. Sotroko ny ranao Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy. Anala Jesosy ny aretina rehetra. Andoro Jesosy ny aretina rehetra izay mipetapetaka amin'ny tenako. Ranao Jesosy mandoro ny fandriky vavalo rehetra, rehetra tatadifoana anatin'ny vatako dia dorako amin'ny ranao zany Jesosy, dorako amin'ny ranao zany Jesosy, ranao Jesosy mandevona ny aretina rehetra nitatadiforona, ranao Jesosy o, mandoro Jesosy, mandoro ny loharanoko aretina rehetra ny ranao Jesosy, ranao Jesosy mandoro izay zavatra nohaniko tsy araka ny sitraponao, dorako amin'ny ranao izany. Dorako amin'ny rano zany zavatra nosotroiko tsy araka ny sitraponao dorako amin'ny ranao zany Jesosy levoniko amin'ny ranao zany Jesosy mandoro ny aretina rehetra mandoro ny fakofako rehetra izay mipetrapetraka tamin'ny vatako ranao Jesosy mandevona an'izany mandevona an'izany ranao Jesosy mandoro manapotika izay zavatra tsy araka ny sitraponao tafiditra anatin'ny vavako ranao Jesosy ranao Jesosy ranao Jesosy ny amin'ny lalan-drako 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 Ranao Tompo ny amin'ny lohako hatramin'ny faladiako Ranao Jesosy Ranao Jesosy no mandrakotra ahy Ranao Jesosy mandrakotra ahy Ranao Jesosy mandrakotra ahy Ranao Jesosy Ranao Jesosy Ranao Jesosy Ranao Jesosy Mibebaka koa Jesosy ho an'ny ankohonako Eto amin'i Jesosy ny ankohonao raha manankohonana ianao Eto amin'ny Tompo ny ankohonao raha manankohonana ianao Jesosy o Hoentiko aminao koa Jesosy ny ankohonako isam-batan'olona. Tompo ô mibebaka Jesosy ho an'ny ankohonako Tompo. Bebaka ho an'ny vadiko aho Jesosy ô mamindra fo aminy Ianao. Mamindra fo aminy koa Ianao Jesosy malala ô. Eo koa Tompo ny zanako mianadahy. Bebaka ho an'izy ireo koa Jesosy malala mamindra fo amin'izy ireo koa Ianao Jesosy malala ô. Amboary ny ankohonako. Amboary ny ankohonako Jesosy ô. Mifona ho an'izy ireo aho Jesosy malala ô. Diovy amin'ny ranao koa izy ireo Jesosy malala ô. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny ankohonako. Amboary Jesosy o. Amboary ho anao Jesosy o. Satria tsy mendrika izahay. Satria tsy mendrika izay Jesosy malala o. Amboary ho anao Jesosy malala o. Arovy Jesosy eo ambanin'ny tana-maherinao ny ankohonako isam-batan'olona. Arovy Jesosy malala o. Arovy Jesosy malala o. Tompo, tondra koa izay Jesosy a, a zanakao tsirairay avy eran-tany Jesosy. Zanakao avy tsirairay eran-tany Jesosy o. Mivavaka ho izay Tompo marala o. Mibebaka izay Tompo a zanakao tsirairay avy eran-tany Jesosy o. Mamelà Jesosy ny tsirairay avy. Amboary Tompo ny tsirairay avy. Tompo malala o, ok Ianao ampitafia hery zanakao tsirairay avy eran-tany Jesosy o. Ok Ianao hanafaka ireo izay migadra Jesosy o. Anatin'ny Fanenjehana Jesosy amin'ny persecution Tompo ô mibebaka izay Tompo an'izy ireny Tompo malala mivavaka izay ho an'izy ireny Jesosy malala ô avoty Jesosy avoty Tompo ny zanakao eran-tany izay mijaly Jesosy anatin'ny fanenjehana Jesosy ô mangataka ny famindram-ponao mangataka ny famindram-ponao Jesosy ô avoty Jesosy ny zanakao tsirairay avy afaho Jesosy ny mpifatotra afaho Jesosy ô afaho Jesosy malala ô Ok ianao ampitafy hery an'ireo mijaly i Jesosy. Maro ny mijaly i Jesosy malala ô mila anao. Mila anao Jesosy ô. Ka ok ianao andefa ny anjelinao Tompo ô amahany ireo mijaly i Jesosy malala ô. Ao Jesosy ô ireo anatin'ny persecution Jesosy ô. Ka miafina Tompo mamaky ny teninao. Miafina Jesosy mivavaka Jesosy satria Tompo ô. Gadraina raha voatratra Jesosy malala o. Ary voasakana Tompo o, tsy azo mivavaka Jesosy o. Voasakana Jesosy tsy afaka manompo Anao. Tompo o mamindrà fo amin'izy ireny Anao Jesosy malala o. Mamindrà fo Jesosy amin'ireny zanakao ireny Jesosy o. Mamindrà fo Tompo o. Avoto Tompo re zanakao reny Jesosy malala o! Mangataka aminao aho Jesosy malala o! Ok ianao hiditra an-tsehatra Jesosy o! Hanafaka ny zanakao eran-tany, n'aiza n'aiza Tompo misy an'izy ireny. Maro Jesosy ny tany amin'ny pays Afrika Jesosy malala o! Maro Tompo ny amin'ny fanenjehana Tompo o! Maro Jesosy ny mijaly. Maro Tompo no condamné mihitsy Jesosy a ho vonoina Jesosy o. Mangataka famindramponao Jesosy o. Avoto ny fanan'izy ireny Jesosy malala o. Avoto Tompo izy ireny Jesosy o. Ao Jesosy o ny efa kivy tanteraka Jesosy o. Mivavaka ho an'izy ireny Jesosy malala o. Mivavaka ho an'izy ireny zay Tompo malala o. Mamindra fo Jesosy amin'ny zanakao. Mamindrà fo Jesosy amin'ny tany Jesosy malala ô Ao koa Jesosy ry zaza amam-behivavy Jesosy ô izay mijaly Tompo malala ô Ao Tompo zaza amam-behivavy izay mijaly Jesosy ô Mangataka ny famindram-ponao Jesosy ô Ao re voatery manambady na mbola zaza ra Jesosy ô Mbola tsy ampy taona Jesosy ô Fa voatery ampanambadiana Jesosy Tompo ô Mangataka ny fidiranao an-tsehatra Jesosy ô Mangataka ny fidiranao an-tsehatra Jesosy ô Avoty Jesosy reny zaza reny Jesosy malala ô! Tompo ô tsy fidiny an'izy ireny Jesosy malala ô! Ka mangataka ny famindramponao mangataka ny famindramponao Ray malala ô! Ok ianao hiditra an-tsehatra Jesosy ô! Hanafaka Jesosy ireny zaza ireny Jesosy ô mamindrà fo a! Mamindrà fo Jesosy malala ô! Mamindrà fo Jesosy amin'ny tany Mamindrà fo Jesosy amin'ny tany Mangataka ny Fanahy Masinao aho Jesosy Mangataka ny Fanahy Masinao Jesosy fenoy ny Fanahy Masinao aho fenoy ny Fanahy Masinao aho Fanahy Masina ô mamenoa ahy Ianao mamenoa ahy Ianao Fanahy Masina fenoy Anao izahay fenoy Anao izay Fanahy Masina iray mangataka ny fahafenoana avy Aminao fenoy Anao izay Fanahy Masina ô mila Anao izay Fanahy Masina ô mila Anao izay Fanahy fiton'Andriamanitra ô ok Ianao hameno anay Ok Ianao hameno anay, fenoy Anao aho Fanahy Masin'Andriamanitra ô, mila Anao aho Fanahy Masina, ameno ahy, Ianao ilay Fanahy fiton'Andriamanitra, eo anoloan'Andriamanitra, fenoy Anao aho Fanahy Masina ô, fenoy Anao aho Fanahy Masina ô, fenoy Anao izay Fanahy Masina ô, mila ny afonao izay, mila ny afonao aho, fenoy Anao aho Fanahy Masina ô, fenoy ny solika avy Aminao, fenoy ny solika avy Aminao, Aoka ianao hameno ahy mitafotafo Fanahy Masina o! Mila anao fatratra aho, mila anao fatratra aho. Aoka koa ianao hameno ny zanakao tsirairay avy eran-tany. Aoka koa ianao hameno ny zanakao tsirairay avy eran-tany. Fenoy anao ny zanakao tsirairay avy eran-tany. Mila anao izay Fanahy Masina iray. Aoka ianao hirotsaka amin'ny zanakao tsirairay avy eran-tany. Aoka ianao hameno ny zanakao tsirairay avy eran-tany. Mila fahafenoana avy aminao izay Fanahy Masina o! Aoka ianao hameno anay. Ok ianao hameno anay. Ok ianao hameno anay Fanahy Masina o. Mila anao fatratra izahay. Mila anao fatratra izahay Fanahy Masina o. Mila anao fatratra izahay. Mila anao fatratra izahay. Mitondra am-bavaka koa Jesosy o. Ny amin'ny eran-tany, ny amin'ny guerre Jesosy o. Ny amin'ny eran-tany, ny amin'ny guerre Jesosy o. Mangataka aminao Jesosy o. Ok ianao Tompo malalao hiaro zanakao tsirairay avy. Ok ianao Tompo hiditra an-tsehatra Jesosy o. Ampitsahatra Jesosy o. Ampitsahatra Tompo o. Eny Jesosy efa nanambara ianao fa tsy maintsy ho hisy izany Jesosy o. Tsy maintsy ho hisy izany Jesosy ma satria ho avy ianao Jesosy o. Ka mangataka aminao raha Tompo hiarovanao any zanakao tsirairay avy. Arovy Tompo zanakao tsirairay avy Jesosy malalao. Ianao toa efa nampiomana anay Jesosy o, ka mamindrà fo aminay, mamindrà fo aminay Jesosy malala o, amboary foana izay, amboary foana izay, amboary foana izay Jesosy o, Ianao ilay Andriamanitra lehibe indrindra, tsara indrindra, ka mangataka ny famindram-ponao, mangataka ny famindram-ponao, Jesosy malala o, mangataka aminao koa Tompo o, an'ireo olona tsy manan-trano Jesosy o, any ivelany Jesosy o, Izay matory eny an-dalana Jesosy malala o! Reo Tompo misy aza amam-behivavy, reo olona mijaly Jesosy o! Ianao mahita an'izy ireny Jesosy o! Arovy Jesosy o! Mangataka aminao Tompo o! Miangavy Anao aho Jesosy aoka Anao hiaro an'izy ireny. Aoka Ianao hiaro an'izy ireny Jesosy malala o! Any an-tanindrazanay Jesosy malala o! Reo olona tsy manana hanin-kohanina Tompo malala o! Tompo malala mangataka aminao Tompo o! Mamindrà fo amin'izy ireny. Mamindrà fo amin'izy ireny Tompo malala o! Tompo malala ireo olona mipetraka any ivelany Jesosy o mangataka aminao Jesosy o ok ianao Tompo hikarakara an'izy ireny ok ianao Tompo hamindra fo Jesosy o mamindra fo amin'ny Malagasy Jesosy o. Aoka Ianao Jesosy hijery ny tanindrazanay. Aoka Ianao Tompo hijery ny tanindrazanay Jesosy malala o. Aoka ny Tompo hanova Jesosy ny toe-tsain'ny tsirairay avy Tompo mba hankatoa Anao. Mba hankatoa Anao, mba hifankatia, mba hifankatia Jesosy ny gasy rehetra. Mangataka Aminao aho Jesosy o. Mangataka Aminao aho Jesosy o. Aoka Ianao Jesosy o hanamboatra ny fisainan'ny tsirairay avy Jesosy o. Mba hifankatia Jesosy ny gasy rehetra Jesosy o. Mila ny fitiavanao zay Jesosy o. Mila ny fanamboaranao zay Jesosy o. Mangataka ny famindramponao. Mangataka ny famindramponao Jesosy o. Mangataka ny famindramponao Jesosy o. Amboary Jesosy o. Amboary ny gasy tsirairay avy Tompo o. Mba hankatoa Anao. Mba hankatoa Anao mba tena hitady Anao Jesosy malala o. Amboary Jesosy ny olona ao amin'ny tanindrazanay. Amboary Tompo ny gasy rehetra eran-tany Jesosy o. Hiala amin'ny fanao ratsy rehetra. Hiala amin'ny fanompoan-tsampy. Hiala amin'ny fijangajangana, hiala amin'ny tsy fankatoavana Anao Jesosy o, mangataka Aminao Jesosy o, mangataka Aminao Jesosy o, hiala amin'ny ady samihafa Jesosy o, hiala amin'ny ady resaka politika Jesosy o, mangataka ny famindramponao Jesosy o, mivavaka ho an'i Madagasikara Jesosy, mivavaka ho an'ny isan'ny Malagasy Jesosy malala o, ok Ianao Tompo hanamboatra ny tsirairay avy, ok Ianao Tompo Hiaro ny tanindrazanay Tompo Allah mba tsy hisy rà mandriaka. Mangataka aminao Jesosy satria efa niteny Ianao Jesosy o. Efa niteny Ianao Tompo malala o. Ka mangataka aminao Tompo o, enga anie Tompo mba tsy hisy rà mandriaka Jesosy o. Mangataka aminao Jesosy o. Mamindrà fo any Madagasikara Jesosy. Mamindrà fo Jesosy amin'ny tanindrazanay. Mamindrà fo Jesosy any Madagasikara. Mangataka aminao Jesosy malala o. Ok ianao Tompo malala andamina ny ao tandrazanay Jesosy malala o. Amboary, amboary Tompo ny tandrazanay. Amboary Jesosy ny toe-tsain'ny tsirairay avy Jesosy o. Amboary Tompo malala mibebaka ho an'ny gasy tsirairay a Jesosy o. Mibebaka ho an'ny gasy tsirairay avy a Jesosy malala o. Mibebaka ho an'ny gasy tsirairay avy a Jesosy malala o. Mifona aho Jesosy amin'ny alalan'ny gasy tsirairay avy Jesosy o. Mibebaka ho an'i Madagasikara Jesosy o. Mibebaka ho an'i Madagasikara Jesosy malala o. Mamindrà fo Jesosy. Mamindrà fo Jesosy amin'ny gasy tsirairay avy. Mamindrà fo Jesosy amin'ny tsirairay avy Jesosy o. Ok Ianao Tompo hamindra fo amin'ny tanindrazanay. Ok Ianao Tompo hamindra fo amin'ny gasy tsirairay avy Jesosy gasy eran-tany Jesosy o. Gasy eran-tany Jesosy o. Hatrany Madagasikara mangataka famindram-ponao Jesosy amboary Jesosy o. Amboary Jesosy o. Amboary Jesosy o. Amboary Jesosy ny gasy tsirairay avy. Jesosy malala o misaotra anao misaotra anao Tompo malala o Jesosy o mivavaka koa Jesosy o ho an'ny olona tsirairay avy marary eran-tany i Jesosy Tompo o ry zanakao any amin'ny hopitaly i Jesosy o raha miantso anao Jesosy izy ireny Tompo malala o ok ianao Tompo o hanafaka hanasitrana Jesosy o tahaka nataonao tamin'ireo jamba roalahy Jesosy malala o Tompo malala o ok koa ianao Tompo o Hanafaka Jesosy o! An'ireo olona Jesosy eo ambavahoanan'ny fahafatesana Jesosy o! Raha misy Tompo tsy zanakao amin'izy ireny Tompo o! Enga anie Jesosy o! Ho hisy mpanomponao hanantona Jesosy malala o! Ka hitory aminy Jesosy ny fahalehibiazanao Jesosy o! Ka mba ho voavonjy Tompo ny fanahiny, mba ho voavonjy ny fanahiny Jesosy alohan'ny hialany aty ambonin'ny tany Jesosy o! Mangataka aminao Jesosy o! Ok Jesosy handefa Jesosy o! Handefa mpanomponao Jesosy o! Any amin'ny hopitaly Any amin'ny hopitaly Jesosy o, any am-pigadrana, aiza n'aiza Tompo malala o, misy olona marary mafy, ho faty Jesosy o ka tsy mahalala Anao, aoka Tompo Ianao Tompo hanavotra ny fanahiny Tompo o, hampafantatra azy ny fahalehibiazanao Jesosy amin'ny alalan'ny olona Jesosy izay hitory Anao, Jesosy malala o, zava-doza ny helo, zava-doza ny helo Jesosy malala o, Tompo malala ka mangataka famindram-ponao. Mangataka famindramponao Jesosy o, hanavotra Jesosy o, hanavotra Jesosy o, ny olona tsirairay avy Jesosy o. Mbola misy famindrampo farany Jesosy alohan'ny hiala ety ambony tany Tompo o, ka mangataka ny famindramponao, ka mangataka ny famindramponao Jesosy malala o, misaotra Anao indrindra Jesosy o. Misaotra Jesosy ny amin'ny vavaka teto Tompo malala o. Misaotra ny amin'ny fitiavanao Jesosy o. Eo ilay Andriamanitra lehibe indrindra tsara indrindra. Jesosy o, rakofy eo ambany tanamairinao Jesosy malala o. Tompo o, ny vavaka indray izay natao teto Jesosy o, aoka ho tafiakatra eo an-tongotrao. Aoka Tompo ho tafiakatra eo an-tongotrao Jesosy ka mamalia anay Ianao Jesosy. Mamalia anay Ianao Jesosy malala o. Aoka Ianao Tompo hamaly anay tsirairay avy. Aoka Ianao Tompo hihaino anay tsirairay avy Jesosy o. Izay vavaka nentinay teto Jesosy malala o. Ka mangataka aminao Tompo malala o. Mangataka aminao Tompo malala mamindrà fo aminay. Mamindrà fo aminay tahaka an'ireo jamba roalahy. Andriamanitra o, misaotra mankasitraka Anao. Midera Anao Jesosy, mankalaza Anao. Manome voninahitra Anao Jesosy. Misandrata Tompo malala satria Ianao no Andriamanitra. Ianao no mendrika omem-boninahitra. Ianao no mendrika hajaina Jesosy o. Ianao ilay Alpha sy Omega. Misaotra Anao Jesosy. Misaotra ny amin'ny fitiavanao. Misaotra ny amin'izay rehetra nataonao Tompo ary mbola ho ataonao. Mankasitraka Jesosy ny amin'ny fofon'aina nomenao anay Jesosy malala o. Mankasitraka Tompo o. Amboary foana izay Jesosy malala o. Ny dera ho Anao ny haja ho Anao. Ny voninahitra dia ho Anao Jesosy o. Misaotra Anao Jesosy o. Misaotra Ray malala o. Ianao ilay Andriamanitr'i Davida. Ianao ilay Andriamanitr'i Jakoba. Ilay Andriamanitr'i Abrahama. Ianao koa ilay Andriamanitray. Ka misaotra Anao Jesosy o. Misaotra Anao Jesosy malala o. Misaotra Anao Yeshua. Misaotra Anao. Misaotra Anao. Ianao irery ihany no mendrika ankalazaina sy deraina. Ianao dia Ianao irery ihany no mendrika ho tompoina. Ka misaotra Anao. Ny voninahitra dia ho Anao. Ny haja dia ho Anao. Misaotra mankasitraka Jesosy o. Misaotra mankasitraka Jesosy malala o. Misaotra Anao. Aleloia. Aleloia aleloia aleloia. Misaotra Jesosy. Aleloia aleloia. Amen. Amen. Aleloia. Misaotra ny Tompo itsika ny amin'ny fitiavany sy ny famindrampony a ka mbola afaka itsika nivavaka teto anio a. Voninahitra ho an'i Jesosy dera ho azy. Ny Tompo anie a hamaly ny vavakanao raha tena vavaka tamin'ny fo sy fanahy tokoa ianao. Mahereza hatrany a dia zay zany tompoko ny anio a fa samia tahin'ny Tompo daholo tsika tsirairay avy a dia raha mbola misy ny fotoana dia mbola miverina eto ihany isika amin'ny heriny anio toy izao a fa amin'ny asabotsy dia fotoam-bavaka dia raha ohatra ianao manaraka ato ka hivavaka ny amin'ny sabata zany a amin'ny 8 ora alina zany a aty Eropa zany a zany hoe amin'ny 10 alina any Madagasikara zany a amin'ny folo amin'ny 10 alina Madagasikara dia amin'ny sabotsy zany a dia fandraisana fanasan'ny Tompo zay satria sabata voalohan'ny volana zany io. Dia mahereza tompoko a, dia voninahitra dia ho an'i Jesosy irery ihany. Zay raha tompoko dia veloma indray ô, tahin'ny Tompo daholo ô. Amen.